Bula amsura no atan rai tu plus tu kuvav mera talana mnai atom faita lafto matifiam ni zoal la zoal mila la ni fa pala lambo vo atul tatsika ni ara bar yasena panasan sika anaraka ani vo vo atam ni faran tun mazatra dia ani akon ni coronavirus atan ni tsika manumpuka ani fton dime mempulo tanga vo vo ar efatam timopulo amsatu no sitana asomasar tsinis kosa ni aina na fui ar naitana afienana nisan ni reo marari sire utanga amanairan tu izendray ni fifoarana ni falana retina a COVID-19 teto Madagasikara mitatitra ny dindininy izay vaovao izay ny professeura Flortina Antra. Tu izondray ireo vaovao makasika indrindra ny ity falana retina COVID-19 ity amin'ny alalan'ireo atsotsika hoe indicateur mahazatra antsika, izany hoe ireo karazana tarehimarika fa antsika manaraka akaika ny fivoatrizan'ny valana retina izany. Ireo tarehimarika ireo moa dia tarehimarika fampiasa tsy eto amintsika ihany fa maneran-tany amin'ny fanarahana ny fivoaran'izany valana retina COVID-19 izany. Izany dia ho atombokantsika amin'isan'ireo olona vaovao indray izay voatily nitondra ny tsy mikaretina na novoakao isika misa dimembenimpolo izy ireo tao anatin'ny zaivatra amroapolo ora farany izay. Manarak'izay dia misy koa ireo sitrana vaovao indray efatra amby dimampolo amin'nyzato ireo olona vaovao sitrany ity valana tamin'ity valana retina COVID-19 ity, ary raha tena araka ny nambara teto matetika dia hoe tena filaza azy sitrana ary tsy mamindra intsony. Miaina sivy amby valopolo kosa ireo olona izay mbola tsabona na ilay ataontsika hoe kaaktif na en traitement zany ary tsy nisy ny olona vaovao nanampiana ny forme grave ary tsy nisy koa ny divalana retina COVID-19 ity tao anatin'ny efatra amby roapolo ora farany teto Madagasikara. Raha ohatra zany ka andeha hojerentsika ireo tambatrisa dia toy izao izy zany raika amby roapolo sivinjato sy roa arivo sy ray alina zany no efa sitrana soma tsara tamin'ireo olona efatra amby fitopolo sy efatra arivo sy ray alina izay nitondra ny tsy mikaretina coronavirus teto Madagasikara. Valopolo sy sivinjato ireo olona izay mbola ao anatin'ny fitsaboana tanteraka na ka aktif mijanona ho sivy amby valopolo amin'ny isan'ireo forme grave ary mijanona ho telo amby fitopolo amby zato ny isan'ireo olona izay lavo ny valana retina COVID-19 tia teto Madagasikara. Na dia nahitana fianana azy amin'ny ankapobeny ny salanisa an'ireo ovoan'ny coronavirus dia mbola tsy foana izany ary mitoy ny ady raha ny fanamariana nentin'ny mpandrindra afoibe fibaikoana ny ady amin'ny coronavirus androany. Manolo tanana amin'ny fanohizana ireo ezaka ny avy eo amin'ny maristopsa androany izay nanolotra fitaovana samihafa ho an'ny CCO teny antoerana ny namana Claudiara Solution sy Mamy Rasamoely. Chapitre 10, bidon lavement zat, pulvérisateur timampoule, a flyer sa entena novana fanetanan, nou natulchni Maristops Madagascar, anifou bepekuna ni adiam ni coronavirus androan, tenem ni centre de conférence internationale la IVAT, tukni itanjna alchan ni trere, na defana itana fienana zanchang, ranfana mariana netni sultena ni Maristops sa et Madagascar. Ohatrany hoe fa midina ny tany atota arany atota isa zany zany dia efa midina ilay hoe fifa olona contaminé eto Madagasikara. Dia eo indrindra nefany ny tena hitanay hoe somary misy loza kokoa, dangereux kokoa, satria eo izany ny olona mieritreritra hoe iny fa ho lasa ilay valana retina, dia mibese garde ozy izy ny fiteny vahiny dia lasa eo indray no ahina hoe sao dia mipotra be ilay verina mipotra indray ilay izy dia ho sahirana ihany tsika mianakavy. Dia izay zany nahatonga anay ao anatin'izao fotoana izao zao nitanay hoe tena approprié amezana an'ilay fitaovana, fitaovana fanaovana sensibilisation daholo moa izany ireo namena ireo dia hitoy lay sensibilisation any amin'ny communauté hoe mbola ao manodidididinao ilay aretina, mbola tokony hitoy ny fitandremana, dia izay ny antony anaovana an'ilay fampitaovana amin'izao fotoana vao mihitsy. Nanamafy izany ihany koa ny mpandrindra ny CCO. Mila fitandremantsika amin'izao fotoana izao satria hitantsika taratra sahady ny valy ny zavatra nalazain'ny filohan'ny repoblika tamin'ny farany fa tsy maintsy resintsika io, ary raha nilaza izy hoe any amin'ny antenantenan'ny volana aogostra ny hiritra ary zany pika zany dia zao mpaminany ve le rangaty fa tena marina le izy, fa zao tokoa le izy tena tratra le pika, dia io no mila fitandremana be dia be satria raha tsy mitandrina antsika dia hotra ohatra ny any ivelany rehetrarehetra amin'izao fotoana izao.
nanomboka nisiny valana retina teto amintsika dia nampidirina anatin'ny asandavanandro ny maristops madagascar ny fanentanana mikasika ny fisorohana ny famindranany tsimoka retina coronavirus ka mahery ny 5 sy 6 ireo nisitraka izany eo ihany koa ny fizahana ny maripana sy ny fandefasana ireo tranga ahiahina any amin'ireo fobetoerana mandray izany raha iverenana ny asa izay niantsoroan'ny maristops madagascar dia nitoy hatrany ny tolotra nomena ny fianakaviana malagasy na dia teo aza ny fisian'ny coronavirus kanefa ny any tsy maintsy nanao adaptation be da be zay ohatra hoe tsy afaka manao la famoribahoaka be tsony zay a fa lasa ohatrany hoe atao groupe kelikely a dia tsy maintsy olona ohatrany hoe lasa fanentanana isatokantrano natao zany a fa tsy ohatrany la fanentanana eny an-dalambe hoe tonga dia manangony olona be reny tsony dia nisy koa teto Antananarivo manokana zao dia nisy adaptation nataonay zany hoe ny klinika indray a no mandeha manatona ny olona fa tsy mandeha mankany amin'ny klinika ny olona raha tiany zany satria hitantsika moa hoe tsisy transport ny volana janoary hatramin'ny volana jolay 2020 dia nahatratra 5,03 ireo tolotra fandrindrana ny fiainam-pianakaviana nataon'ny maristops madagascar tamin'ny alalan'ireo prestataire médicaux ohatsy amin'ny boriboritany fahadimy kosa ndretsika amin'n'ity vaovao manaraka ity mitoy ny fizarana ny sosialym-bahoaka ka tetsy amin'ny kôlezium atsozombe indray no nizarana izany ho an'ny fokontanina ambotsiry ao anatin'ny boriboritany fahadimy vola ravoavy sy tsiry rakotorsa mponina misy 5 sy 300 sy 2 ao anatin'ny fokontanina ambotitsiry no misitraka ny vatsitsiny sosialim-bahoaka androany no nandray ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ny ampahany voalohany 800 tamin'izy ireo teny amin'ny kolizia matsonjombe sy no nanaovana ny fizarana izany natria ny governora ny faritra analamanga ny ministry ny arena gibontany ary ny depute ny boriboritany fahadimy na ivo araolodina hitatsika tamin'ny voalohangeny fa nisy le somary tsy filaminana kely zany a de tonga zany atao am-piandohana de sokana manokana ny filohan'ny repoblika andrakajoelona sy ny governera analamanga satria toko tapaka volano ny tongilana zay tsy mety arenina de nisy an'le fiatoana kely teo iny a nahafahana nanao ny lista vaovao a isokana ro ministera fanampy de amin'izao fotoana zao zany a nysokatra androany ray a le ti amin'ny boriboritany fadina ka efa niova moa zany satria hitantsika le lesoka teo aloha de noezahana mba nandehapahako fokontany amin'izay le izy androany zao a de fokontany ray fokontanina ambotitsika androany 2359 ny totalina kanefa hitantsika ary a fokontany ray fotsiny zay nefa tamintsika nanokatra voalohany a de teo amin'ny 1800 de 1800 zany a no zakan'ity kôlezioma tya tanareo milamina tsara de zay le mille huit cent latsaka aloha natao androany aveko hoe fokontanina ambotitsika fotsiny zay kasika an'le hoe mbola ni tsy tafiditra anaty lista tsy mariny zany hoe marivona za depute mihitsy nandray anarana tamin'ilay ambotitsika androany maraina le hoe tsy nisy tsy tafiditra fa raha be indrindra izy teo a tao amin'ny 40 teo alisitra izay nivoaka tao arin'ny fanisam-bahoaka sy fanadiadiana nataondreo ministera ny arena gibontany tao anaty ny boriboritany fahadimy no nampiasaina zay resaka hoe savorovoro zay moa isavorovoroka ilatony e tsika koa vatambany rano tsy mikorotana fa mankatoerana raha nisy ny fandaminana toromarika nomen'ny filohan'ny repoblika tamin'ny herinandro ny amin'ny hoe andao verenana isaina mihitsy a niponina eto amin'ny commune urbaine Antananarivo a dia ambara amintsika fa vita 8,500 zany tokatrany 2,000 zany eto amin'ny boribory tany 6 sisa no tsy hita satria tamin'ny fotoana nandalovan'ny mpanao fanisana dia mety tsy tao an-trano ny olona zava-dehibe zany eto amin'ny tantaran'ny commune urbaine Antananarivo a ary dia efa miroso ao anatin'ny fampidirana ny base de donnée an'izany moa tsika zany ahafahana manatsara ny fitantana ny tanàna sy zay rehetra ilana azy zay ny voalohany a ny faharoa ny antony nanaovana an'izay fanisam-bahoaka zay dia hoe ahafahana mahita noho izy tokoa ny tokony hisitraka indray ity vatsitsinjo ity dia rehefa vita zany zay fanisana ankapobeny zay a dia efa fantatra ihany koa ary na tsy napozin'ny olona angamba hoe fantatra hoe iza daholo reo tokantrano efa nahazo nytosika famena iza rehefa nahazo sosialim-bahoaka sy ny vatsitsinjo teo aloha iza reo mpiasam-panjakana tsy tapaka karama moa izy tsika amin'ny ankapobeny na tsy tokony hisitraka zay any navoaka ny ministera isaky ny fokontany rehetrarehetra zay ny andraiketana eto Antananarivo renivohitra any atsimondrano a any avaradrano a
Araka teny monsieur le ministre teo dia 500 isanora no enjehantsika dia izy tia manerana ny Tananarivo mihitsy no anaovana an'azy dia 700 arivo izany eto dia manerana ny commune Tananarivo any Lasoa any Varadrano atsimondrano izay no ezahana tao izay irahan'ny membran'ny gouvernement ray manontolo any fanaovana azy esorana an'izareo tamin'ny fidinany fotiny andro piasa ministère tsiasa izany mariako eto fa tena tsiasa izany dia isaorana be da be ro piasan'ny ministèra tena hoe nanetry tena tena hoe nahita nyfahasarana fahasaranam-bahoaka indrindra moa fa ministèra takaiky eto vao maraina zao dia efa tonga indray aty amin'ny terrain aty mampiseho fa tena hoe miray fo amintsika ny gouvernementa sy ny fitondram-panjakana izay tarihany premier ministre sy ny président républicain. Anisan'ny fomba fiasa ny entina tao anatin'ny fanatsarana ny lisitra eny anivon'ny fokotany ny fanaovana peta-drindrina izaka ny sektera ny lisitra ireo misitraka ny sosialim-bahoaka ary nozaraina isan-trano ny tapakila ary misy hatrany ihany koa ny fanamarinana ny tapakila sy ny karne nandritra ny fizarana ny fanampiana sosialim-bahoaka. Makasika indrindra izay resaka sosialim-bahoaka izay ihany dia miandry faratra ny fanampiana ny avy amin'ny fanjakana ny distrika maro akoatra ireo efa nisitraka sosialim-bahoaka izay indrindra no hitondran'ny solombavam-bahoaka Nambondratrimo fanazavana amin'ny tiariva ity fanatetiana. Isan'ny distrika midadasika ary beponina i Ambondratrimo izay miandry ny anjarany amin'ny fanampiana avy amin'ny fanjakana. Amin'ny mahasolombavam-bahoaka voafidy ao an-toerana ny Rabeny Rinamamy dia milaza ny heviny izy. Raha tsika malala fa arako ny voalazanao anisany mahatonga resabe ny fomba fitantanana sy fitsinjarana ny fanampiana ara-tsosialy, fanampiana ny vahoaka. Ohatra ny malahirana be moa ilay miteny hoe sosialim-bahoaka satria tsy dia tena hoe tetikasa sosialim-bahoaka fanampiana ny vahoaka noho ny zava-misy no ilay ameana Ambondratrimo manokana ny jerena dia ataoko fa tsy dia tena hoe miavaka be amin'ny distrika hafa zay voakasika sy tokony voakasika akory ny distrika any Ambondratrimo. Ny zavatra misy azo ambarana dia ohatrany tsy tena mahaenika ny faritra zay iverina tokony hotratran'ilay izy la ho anty olom-bafidy ity dia mitovy ny malagasy rehetra eo anatrehan'ny krizy ateraky ny COVID-19 ka tokony samy hisitraka ny sosialim-bahoaka daholy fa rehefa tsy izay dia aleo samy tsy mahazo raha nihy fanazavany hatrany. Mbola eo amin'izay tosika famena izay ihany akoatra ireo mpitondra sy tompona tikotiko tao Tomasina dia nidina an-dalambe ihany koa omaly ireo mponina ao amin'ny fokontany Mangarany 2 parcelle 1147 mitaraina izy ireo mikasika ny fizarana ny fanampiana avy amin'ny fandrakana satria misy ny tsy ao anaty lisitra fanadiadiana miaraka amin'ny namana Volasoa Ravelson. Eto zahay avy amin'ny fokontany Mangarany 2 parcelle 1147 tonga aketo zahay santionany foagna zahay eo io mitaraigny zahay satria malahelo fonay. Misy fagnampiagna avy tamin'ny fitondram-panjakagna ambony tonga tamin'ny fokontany zahay tsary nisy agnaty lista na tamin'ny tosiky fameno na tamin'ny vatsitsinjo mbola tsary nisitrika zahay nefa ankabetsahany zahay reo dia olo sahiragna olo marefo olo eritreretiny fa hoe mafeno ny kritera ilain'ny fanjakagna aminazy ary mariko eto koa fa zahay jiaby re dia olo ara-dalàgna agnatin'ny fokontany ary managna karne fokontany aby zahay jiaby re fa magaga zahay zegny zahay lasa atositosiky zahay avezivezy etseroa dia malahely fonay kanefa zahay dia mandoa faktura mandoa ao afantragno isan'andro dia mijaly zahay rehefa niboaka ny lista no moaly dia gaga zahay fa tsisy carot 3 takao tamin'ny Mangarany takao carot 3 carot 2 carot 5 maromaro zegny voasingagna mihitsy fa ny carot 7 carot 6 4 zegny marobe hitanay teo malahelo zay agnatin'ny carot 3 satria hitanay fa misy fagnavakavagna mihitsy zany ilay agnatin'ny carot 3 iny antony mahatongizany agnatin'ny carot 6 carot 7 feno lista misy anjato ny anjato ary amin'ny carot 3 olo telo ny voasoratra ka eto zay mitaraigna aminareo mpagnano fanjakana mba amizo ny anjaranera vao nivoaka le fangalana fanaovana agnarana tamin'ny Mangarano dia efa ara-dalàna ny anay misy recensement dia nagnano mpanao gazety zay satria tamin'ny voalohany satria tsy tafiditra agnarana anay ahoana me olo avafaranay mahazo zay tsy mahazo dia ampiororona zay
zay tsy fampiororoana zany fa mitovy jaly amin'izao ka mangataka zay rehefa mangataka volanay zay mba boaka satria mitovy raha mahazo atao masina aketo nomaly zany jery lista takagny a manomboka amin'ny numéro 1 a carreau 1 carreau 2 carreau 3 carreau 4 tsy hita mihitsy fa carreau 3 de 3 fo olo mivoaka anatin'ny carreau 3 ahoana raha karahan'izany mangataka fitovizanjoa zay monsieur le président raha iverenana kely ny raharaha mahakasika ireo mpangalatra atikotiko tao Tamasina dia fantatra fa nampidirina mponjavonjo maika ireo olona miisa efatra zay voaroroy tamin'n'ity raharaha ity ho fanatsarana trany ny fizarana ny fisotronono ho an'ireo beantitra dia isy ireo fepetitra ho raisi ny tahirim-bola mpanjakana anisan'izany ny fandrosoana herinandro ny fifakana izany fisotronronono izany isam-bolana sy ny fanampiana ny sampana fandraisana izany volasoa ravelson ao anatin'ny fanatsarana foana ny asantsika ny tahirim-bola mpanjakana na eo amin'ny fisotronorono zany a fandoavana karama na amin'ny asa isan-karazany zay akina amintsika itya ny fisotronoronono de mitoy ny ezaka satria na de efa betsaka raha ny ezaka nataotsika de mbola misy any ny mbola tsy lafatra zany ka safidiana manokana zao ty etoavaratanteny natao a mitsidiana manokana satria misy ny ataontsika hoe fitarainan'ny olona mbola fara ihany hoe a misy ny tsy ampiny sécurité a manahirana ny filarana sisisisisisa ka ny tanjona zany atoato de zao hoe anatsara bebe kokoa an'izay tolotra mena amin'ny fandraisana fisotronoronono zay a koa raha hita fa tena sanatsihan' zany hoe tena tsy mameany sécurité le toerana andoavana vola de mety toloso arytsika ao anatin'ny hoe a fanovana ny toerana fandoavana anakiray ao anatin'izany ihany keo ny fanitarana ny fanitarana ny tatsika hoe toerana andoavam-bola eto Antananarivo tanjona moa dia ny atienany eo a io filaharana be a eo amin'ny ao amin'ny fandoavana karama sy ny fisotrombonony io a efa azo lazaina fa tokony hoaran'ny toetrandro ihany zany a ka ao anatin'izany zany raha eto Antananarivo renivohitra ohatra ny resantsika de eto Antananarivo manokana ny resantsika Analamanga mety efa mandeha ny fieritreretana ny ankafana ny perception na akisea na anexa zay nazantsika azy eny tosy a eny alasora any sabotsinamehana any ambanitsena sinsisa sinsisa zany rehetra rehetra zany de natao a ataontsika hoe ala-patahana le fifamonoana be indrindra indrindra eo Antaninarenina hoe tsy ambodako sainretsika amin'n'ity vaovao manaraka ity araka ny fepetra farany ny oraisin'ny fitondram-panjakana mahakasika ny ora fiasana zay mifarana amin'ny dimora arivo ary koa ny fepetra rehetra tsy maintsy mbola arana noho ny amena ara-pahasalamana eto amin'ny firenena dia nandray fepetra mifanaraka amin'izay ny etsy amin'ny centre immatriculateur etsy Antamoda izany fanadiadiana avy atrany nanomboka miverina tsikelikely ny asan'ny centre immatriculateur etsy Ambohida mbola noferana ho 50 isan'andro aloha ny olona raisina amin'izao fanomboana izao ary ny ampahany amin'ireo sampandrara misy eto ihany ny aloha no mbola misokatra nozaraina roa ny fomba fiasa amin'izao mbola fiboana izao eny amin'ny centre immatriculateur anexa alambra eny akadim-bahoaka ary dia misahana manokana ny fizarana ireo carte grise zay tokony nivoaka nandritra ny fiboana sy ny fanomezana toromarika momba ireo taratasy misy ny tsy fahatomombanana na ny dossier rejeté ho fampiarana ny fepetra ara-pahasalamana dia noferana ho 50 isan'andro ny fizarana ireo carte grise zay olona 50 isaky ny adiny roa no raisina eny Tanjombato eto amin'ny centre immatriculateur Ambohida kosa indray dia ny fanomezana taratasy ara-antoka attestation de non gaz radiation de gaz fitomboana ny carte violette auto école makasika ny fanomezana fahazon-dalana mamily fiara permis de conduire sy ny fandraisana atotaratasy vaovao kosa mikasika ny carte grise dia hosokafana amin'ny fotoana manaraka hoy ny tompon'andraikitra ireo fandaminan'ireo ny natao dia mba hialana amin'ny fitangorongoronan'ny olona mba tsy hiparitahany ny aretina corona virus encore panne de courant arrêt de production
arrêt de chantier. Et même plus. Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous la sentez fanambaran'ny ministeran'ny fahasalamana mikasika ny hetsika firaisakina ataon'ny paramedy ireo indray no isan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany amin'ity hariva ity izay iarahana amin'ny namana Volasoa Ravelson. Tapabolana latsaka kely mialohan'ny fiatombohan'ireo fanadinana ara-panjakana samihafa mitarain'ireo talentsekoly sy mpampianatra avy amin'ny sekoly tsy miankina ary nanao hetsika fitakiana tetsy anoloan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena mitaky ny fanemorana ny fanadinana, ny fanomezana vatsitsinjo, ny fandoavana ny tampo-karamo mbola tsy azo tamin'ny fanadinana teo aloha izy ireo, toerin'izy ireo ihany koa ny fampindramam-bola KNAPSA. Namoaka fanambarana ny ministeran'ny fahasalamana manoloana ny hetsika firaisakina nataon'ny paramed nanomboka androany ka haritra telo andro taorian'ny famonoana ny lehibe ny CSB1 ary tany beteva ny miandro vazo manameloka ny herisetra izay mianjady amin'ny paramed ny ministera ary miombina alahelo amin'ireo manamanjoa. Mampatsiahy ihany koa nefa ny ministera fa mbola ao anatiny amehana ara-pahasalamana isika ka manay ireo mpiasan'ny fahasalamana mba hanohy ny asany. Vola sandoka mitetina efatra alina sy roa hetsy sy telo tapitrisa ariary no saron'ny zandary androany tamin'ny dimy ora maraina atao nosiarina any amin'ny distrika ny Sambava. Jiolahy miisa telo no voasambotra tamin'izao raharaha izao. Sarona ihany koa ireo fitaovana noentin'izy ireo nanamboatra izany vola sandoka izany. Marina fa angom-baovao avy amin'ny olontsotra tsara sitrapo no nafanana natotosy izao fisamborana izao. Vaovao makasika ny jirama kosa indray mitaraina ireo mponina eny amin'ny faritry nansana nalamahitsy ambatobe sy ny manodidina rehetra iny no ny fatapahan'ny rano lava reny araka ny fantatra dia no ny fatapahan'ny fantsona iray lehibe noho ny fanamboarana ny lalana Rocat Est no nahatonga ity fatapahan'ny rano ity na izany izy dia efa eny an-toerana ny orinasa jirama mamerina amin'nylaoniny izany fatapahana izany. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorso. Nanomboka ny alatsiny lalasa teo dia fairano ny teny amin'ny faritry ny nansana nalamahintsy ambadibe sy ny manodidina ny fahatapahan'ny fantsona noho ny fanamboarana ny lalana Rocat Est izay tanterahan'ny orinasa SOGEA no nitarika ny fahatapahana raha ny nambarany teo anivon'ny jirama. Ny maraina teo dia mbola teo ampanamboarana ny simba ny jirama ary nylaza fa tsy maintsy ho vita androany ihany ny asa fanamboarana. Ary nanisy ianao zany fa io rehefa tsisy rano aloha tena mizady daholo fa tamin'ny voalohany zany a efa tsy naninina lesy efa nandeha fa hitantsika zao amin'ny le sarina alainareo tao fa le tuyau zany a misy midevihena tsy amin'le axe tsony dia nalefa amizay raha le rano a napanarahana an'le zavatra misy teo dia noho narahana raha le izy a dia amidimy maraina izy mipoaka ndray io zany tena resaka hafa mihitsy. Ka zay aloha ihany dia tena mametraka mihitsy ny fialatsiny ho an'ny mpanjifa rehetrarehetra fa tena mafy ny atako tena marina zany ary inoanay mihitsy fa tena mafy tokoa. Io aloha zany zao a tsy maintsy zany tsy maintsy tafiditra io raha rivo raha ela indrindra tafiditra raha rivo tsy maintsy mahazo rano satria hitantsika zao fa partie kely anankiray sisany vo zany a dia misy sodiora tsy maintsy mbola velomina io arak'le sary hitantsika eo amin'ny anina io fa dia tsy maintsy tafavirintsika io raha rivo fa mamerina ny fialatsiny foana fa tena enjany potsatroka ozy izy dia tsy mahay miteny zay. Anisan'ny vaaolana nyraisin'ny jirama ny fametrahan'ireo sinibe entina hamonjena ny mpanjifa. Anisan'ny nametrahana izany ny teny ambatobe raha ny fanazavany ny teo anivon'ny jirama hatrany. Mbola misy ihany ireo banky misahana anisia mpamindramam-bola na ny microfinansa mitaky ny amerenana ny vola ny ndramina amin'ireo mpanjifa amin'izao vanim-potoana ny amehana ara-pahasalamana izao. Ny joro arak'izany ny réseau national pour la défense des consommateurs na ny RNDC hiaro ny sonin'ireo mpanjifa. Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Misy ireo mpanjifa mitaraina manoloana ny fanerena azy ireo andohan'ny trosana laina tamin'ireny banky mikirakira ny setriny fampindramam-bola ireny amin'izao vanim-potoana ny krizy ara-pahasalamana izao. Nanatona ny vovonana mpiarin'ny zon'ny mpanjifa RNDC izy ireo ka nanao fanambarana isan'izany ity mpahandraraha eo amin'ny sehatry ny fitanterana ity. Ny repoblika sy ny fanjakana mahefa
mba hijery akaiky zay zava-toejara zay, satria misy andraikitra tokony ho raisin'ny fanjakana manoloana ny banky, ary ny banky ihany koa misy andraikitra tokony ho raisiny manoloana anay mpanjifany, mba gagnon gagnon anatin'ilay izy fa lasa maty izay mpanjifa, satria izay ve tsy niasa nandritra ny efa volana na dimy volana. Zao zao avy mois de septembre de efa misy banky sasany miteny hoe mandova olonareo mois de septembre, nefa zay raha tsy miasa. Androany zao fivorin'ny zotra régional sy ny national ngamby izay sy suburbain, mbola tsy fantatra zay hivoaka hoe miasa ahoana ny valin'io manomboka any amin'ny herinandro. Ka raha amin'ny herinandro ve zahay ny asa dia anambolo zay hoea mois de septembre homenan'ny banky, tsy manana angamby zahay. Zavatra tokony ho jeren'ny banky jerena tsirairay le sehatra fiarian'lay olona hoe ianao raha fitaterana zao mbola tsy misokatra mihitsy, ka rehefa mamoaka didi ny filoham-pirenena na manao fanambarana amin'ny lahady engane hoe miasa ny taxi be, miasa ny zotram-pitaterana rehetra, mba raha ivolana ao aorianan'io fanambarana io vao tokony andoa vola lay olona misehatra eo amin'ny fitaterana. Mijoro arak'izany ny RNDC hanohitra izay ataon'ny hibanky fampindramam-bola sasany izay, ka nilaza fa mifanohitra amin'ny fepetra ny raisin'ny filoham-pirenena no ataon'izy ireo. Eo amin'ny mpanatanteraka zany no olana, satria raha vao miteny président de midika izany fa décret d'application ny manaraka an'iny, fa tsy miazoazo ny tompony andraikitra. Ka miteny président hoe amoraina ny fandoavana ny vola zay ho an'izay ny sambobola amin'ny sehampiariana rehetra tsy ankanavaka manerana any Madagasikara, efa tokony isy décret zany nataony zay tompony andraikitra tandrify an'izay a tiany décret ampifantarinareo association professionnelle de banque fampiarana an'izay, satria azadiny fa misy fanambarana ity nataony association professionnelle de banque fampandrenesana hoe araky ny fanambarana nataony andriamatoa président de républicaine Madagasikara, ny association professionnelle de banque dia manamafy ny firaisankina sy ny fanomezana elon-tanana amin'izao fotoan-tsarotra atrehan'ny firenena ny aretina coronavirus izao. Noho izany dia napa-kevitra ny banky fa hanao tolontana toy izao manaraka izao ho an'ny mpanjifa ny voankasika izay mivantana. Olontsotra mpiasan'ny orinasa miato ny na miato ny somazy teknika fanemorana hatramin'ny telo volana ny reny vola sy zanabola tokony naverina isambolona, ary raha ilaina dia omena fampisamboram-bola vonjy maika. Mpandraraha mpiasa ho an-tenany orinasa ianjadian'ny vokatry ny krizy coronavirus mivantana fanemorana telo vola ka hatramin'ny enim-bolana ny fandoavany reny vola na ny reny vola sy ny zanabola ho an'ireo manana trosa tokony averina isam-bolana. Fanabotriana fa tsy fiariana no ataon'ireo banky fampindramam-bola ary tsy miraina amin'ny malagasy velively hoy ny RNDC mikasika ty raharaha ty. Ivoterana tokana manofana teknisianina matianina momba ny ala eto amintsika dia tsy misy afa-tsy ny eny Angafikely ihany. Olona iray no misahana ala roetsy eto amintsika, misy ary ny fanadadiana makasika indrindra izay iarahana amin'ny namana Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Mbola ambany anisan'ireo teknisianina misahana ala eto Madagasikara, olona iray misahana ala roetsy hektara eto amintsika. Ny CNFTF eto Angafikely ihany no ivoterana tokana manofana teknisiana matianina momba ny ala eto amintsika. Ity toeram-pifanana ity izay rantsana miankina amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy dia niverina ny sokatra ny taona 2020 rehefa ny 40 taonany maro, ary amin'izao fotoana izao dia misy 30 ireo tanora manaraka fiofanana eto. Ary omaly dia nitsidika ny CNFTF ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy mbao miavy tsy vahina laharary ny irina niaraka tamin'ireo tompony andraikitra eo anivon-tetika sarindra nanolotra fitaovana maro entina manatsara ny fampiofanana eto. Fiofana 30 no afaka raisintsika izay miofana mandritra ny 2 taona eto anivon'ny fitoeram-pirenena. Rehefa mivoaka teto zareo dia mahazo ny maripakasitrahana BTS na brevet de technicien supérieur. Zava-dehibe ho an'ny ministera tokoa ny fisian'ny fitoerana toy ity izay mamokatra olona anampy amin'ny fitantanana maharitra ny loharanokarena antsika sy ny loharanomala antsika, ary zava-dehibe koa ny fampitaovana nomena ny sekoly teto izany anio
satria manampy amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampiofanana izay hoentina eto ary indrindra koa dia tokony hitondra zavatra hitondra fampandrosoana amin'ny firenena izany a ireo teknisiana ireo rehefa mivoaka teto satria ireo dia andeha hiparitaka eraky ny nosy a hitantana eny fotony a ny loharano lalantsika. Manolana ny tsy fampinisan'ireo teknisiana ny ala isan'ny politikan'ny ministera ny fampiroboroboana ny fitoeram-piofanana ahafahana mamoaka tanora matianina amin'ny resaka tontolo iainana sy fandrosoana lovain-jafy. Ankoatra ny fanolorana fitaovana dia mbola isy ihany koa ny fanampiana ireo efitrano fatorian'ny mpianatra sy fampitaovana izany iarahana amin'ny tetika sarindra. Mankasitraka ny fiaraha-miasa amin'ny vondrona eropeana amin'ny alalan'ity fandaharana sarindry ity. Ny mahazava-dehibe an'ny fiaraha-miasa toy izao dia voalohany indrindrany a ny antoko sy ny fitoeram-panofanana toy izao no ahafahantsika manofana teknisianina matianina hikarakaran'ireo ala sy arem-pirenena na arena voajanahary izay fantatsika tsara mihitsiny amin'izao fotoana izao fa misedra fahampotenana be dia be. Zava-dehibe ihany koa ny ananantsika an'izay politika mpanabeazana sy fanofanana izay amin'ny ara-tontolo iainana ho an'ireo tanora izay fantatsika fa maro ihany koa ny milan'izany fanofanana izany a hitondra n'ilay vinan'ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana dia ilay mandrakotra ala indray an'i Madagasikara ilay vina Madagasikara rakotrala. Dia tiako marihana manokana ihany koa ny mahazava-dehibe an'ny fisian'ity fitoeran'ity satria tirery any atreto eto Madagasikara no manofana an'izany teknisianny ala izany. Raha ny teknisianna rehetra na ataoko hoe atambatro fahobean'ny agent antsika mikarakarany ala dia eo amin'ny 200,000 hectares eo izany ny antsika ny fikarakarana atao olona ray mikarakara 200,000 hectares raha ohatra ka 8,000 hectares ohatra izany ao amin'ny sy la réunion izany hoe mazava tsara izany amin'izao fa ny tsy fahampiana olona dia anisan'ny sakana goavana amin'ny andraikitry ny ministeran'ny tontolo iainana ary tokony isy mihitsiny izany izay politika fampidirana teknisianna sy fampidirana an'ireo lehiben'ny ala ireo anampy antsika amin'ny fitantarana na ny ala sy ny valan-javaboary eto Madagasikara. Marina fa mirefy 5,600 hectares ny faritra misy ny CNFDF ka ny 80 hectares dia ala natoraly. Ny volana janoary 2020 dia nanomboka ny roso tamin'ny famokarana zanakazo ny CNFDF Angavokely. Zanakazo misy ray hetsy no vokarin'izy ireo miaraka amin'ny tetika Saprozol amin'ity taona ity ary hovolena ny Angavokely any anatevenana ny ala voajanahary ny antoerana. Angavokely rahateo dia rakotra ala tanteraka ary avy ao aminy nomoko rina ny rano mamaty sy ny kommuna nandihizana Carillon. Nampafantarina tamin'ireo manam-pahefana tao Tomasina Omaly ny makasika ny tetikasa avolobe faharoa izay fototrafitrasa goavana famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny rano. Tanjona amin'izao tetikasa izao ny fanatsarana sy famokarana ny fitsinjarana herinaratra ho an'ny mpanjitra. Vaovao tateriny ny namana maresaka miray avy any Tomasina. Efa taonany maro no ny karakarana ny tetikasa ary mbola andrasana ny fifanarana ara-barotra eo amin'ny jiramasa ireo tompony andraikitra ny famokarana saingy tsara ho fantatra ny manam-pahefana sy ny daholobe ny mikasika ny tetikasa volobe. Matetika izany a ny panneau maintenance ilay teny efa rehefa mifa fahasimbana lehibe ohatra ireny a dia olona avy any ivelany izany no teknisiana manao azy dia tamin'ny na tonga antsika anatin'ny fiovoana zany a dia tsy afaka makaty a Madagasikara ireo teknisianna turka manao azy ireo zany dia ia un mois zany zay a rehefa niresaka tamin'ny tompony andraikitra ny orinasa mpamokatra herinarana herinaratra dia nangataka taminay tamin'ny fitondram-panjakana zany fa efa ny fahazahoan-dalana manokana mba atongavana ireo teknisianna reo a sy ny fitaovana eto a Madagasikara dia ny tany amin'ny présidence république moa zareo dia nomena fahazahoan-dalana manokana zany ireo teknisianareo a ho avy eto a Tomasina ray volana lasa zay. Tsisy ny fampandrosoana maharitra raha tsy milamina ny mikasika ny famokarana angovo ilaina ny tetikasa toy ny volobe 2 araka nambarany italiany angovo. Isan'ny fototra ray a iorena ny fampandrosoana firenena anankiray. Tsy azo eritreretina akory ny sinyzany hoe emergence zany a raha tsy manana angovo matanjaka sy maharitra ary moravidy ny firenena iray. Tomasina ho no kapitaly ekonomika an'ny Madagasikara indrisy anefany tambola ao anaty delestage isika. Afaka andro vitsivitsy a hitokana fotodrafitrasa miodina avy amin'ny herin'ny masoandro isika. Tsara zany satria
mampiena ny fandaniana ara-bola amin'ny fividianana solika ho an'ity faritry Toamasina ity, satria milina miodina amin'ny solika no ngeza miodina eto. Saingy izao tsy izany akora no tena hitondra fampandrosoana lavitra sy maharitra. Dikany mila fofotra miasa ao anatin'ny fotodrafitrasa matanjaka, tahaka ny fotodrafitrasa miodina amin'ny rano ohatran'ity projet iray antsoina hoe volobe ity Madagasikara. Nidina tany Toamasina Momaly sy ireo tompony andraikitra ao anivon'ny ministera ny JIRAMA sy ny CGHV na ny Compagnie Générale des Hydroélectricités de volobe sy anitsidika ny ity tetika city. Etsy Ambatomanga akosa indray isika efa andalam-panamboarana ankehitriny ny kianja filalaovam-baolina ao amin'ny kominina Alarobiana Ambatomanga, kianja izay ilalaovana sy ampiasain'ireo kominina manodidina. Fanadidiana atsaraina ankehitriny ny kianja filalaovam-baolina ao amin'ny kominina Alarobia Ambatomanga, asiana gradin ny kianja ary ho volena gazon ihany koa. Eto aminay dia betanora ary etanora ray dia mila mihitsy izy efa fialam-boly. Ary zay moa nahazo famasina vola tamin'ny FDL dia ny tena naharapamiaiko dia hoanyre tanora satria miteny fondra zany zareo tamin'izay tamin'ny andron'ny propaganda hoe misy elemena mba jereo kely ny tanora dia nareo fa dia jereko nareo. Dia io zao a ny volan'ny FDL dia mikarakaranay ny terrain satria io mbô kianja lehibe dia manodidina etikatra dia mba karaha zay nasiana gradel izy. De fitanako mba ataoko fa tsika mba fa mijery zay eo lay gradin fa mandeha izy io a ary volam-panjakana io a volan'ny FDL io a tsisy midikodina io na miariary ara fa za de manara-masina io ary za tsy tery zany. Izao no natao de ho fanatanterahana ny tenina taony nandritry ny fampielezan-kevitra ho fitsinjovana ny tanora mba tsy hividy lalana ny amin'ny ratsy ho entrany ny be ny tanàna. Eo amin'ny lafiny ara-toekarena de miantso izay afaka ny anampy azy ny kominina amin'ny fanatsarana ny tsenana Alarobia Ambatomanga izay fanohitra amin'ny fampandrosoana ho an'ny kominina sy ny kominina maro manodidina ihany koa. Maro fefe tsara zao na fijatsiana ankapobe fa mbola misy zavatra tena tiako a ho anampianany olo satria fivelomana ty dia misy ny tamny ambany vohatra ny mpamokatra zany dia misy apahany arikatra ambady aria mila hitarina kely asiana pavillon de asiana ny aty koa aty avara ty de asiana pavillon zay zany mbô tadiaviko hoe famasina ma eo amin'ny toena aloha de satria ilain'ny olona zany mivarotra zany. Ny kominina Alarobia Ambatomanga de 40 kilometatra mialana Antananarivo renivohitra ary malaza amin'ny resaka omby matavy sy iotsenany io. Iny fanadidiana ihany koa tompo lasy tompoko vavy no ametrahako ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray isaorana petsika ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovaoatra amin'ny farany isaorana ihany koa ireo namana teknisianina niarana natosa ny vaovao tamin'ity androany ity mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.